Ilay podcast. Mianatra miaraka mianatra. Dia miaraba finaritra ny tsirairay avy a ny isan-tokantrano a sy ny mpiara mitafatafa amiko reto a izay sambatra sy karenina androany. Miaraba ny Marina dia miaraba ny mpiaino rehetra ny Ilay podcast. Miaraba ny Marina sambatra ihany koa dia miaraba ny mpiaino ihany koa. Dia androany dia hoentina indray ianareo andeha hijery sy izaho hoe hatraiza ny fetra. Satria ny fetra moa izany atao hoe limite amin'ny teny frantsay no fakafakatsika eto androany. Hoe inona ny tena ao ambadik'izay inona ny hoentin'izay inona ny mahatsara ny hiresadresahana azy androany. Marina izany. Ny anomboako azy dia hoe ny limite ny fetra zany raha ho amin'ny tany anankiray dia izy no atao hoe frontière. Iny frontière iny zany hoe ilay limite zany ilay sisy tany no mametraka ny firenena anankiray ho firenena anankiray. Zany hoe ny limite zany no mametraka ny identité anao. Ilay limite iny zany no maha-izy azy anao satria raha tsy manana an'izay limite sy fetra izay ianao mamaritra anao zany dia ohatrany hoe tsy olona ianao zany anankiray raha hoe raisina amin'izay sariteny zay zany ilay izy ho anahy manokana izay zavatra izay. Dia ho anahy zany izay fananana limite izay dia zava-dehibe mihitsy satria mitovy amin'ny sisy tany izay ary ilaina zany mamaritra ny tena ary ilaina koa tandrovana. Ohatrany hoe maka manao parallèle kely amin'izay teneninao izay sambatra. Anisan'ny fijeriko ihany koa dia ny hoe misy an'izay fetra sy frontière izay koa zany no mahahenao anao ary mila tandrovana ozy izy ianao tao zany hoe mila mampafantatra ny olona ianao zany mba hitandrovanao an'ilay izy. Mila mampafantatra zany ianao eto ny sisy taniko mba ahafahan'ny olona hoe tsy tokony hidirako any zany. Na tokony hidirako raha ohatra hoe mahazo alalana ianao. Mahazo alalana raha manana visa ianao dia mahazo miditra. Dia tsy manana visa tsy mahazo miditra amin'ny frontière. Ie, marina mihitsy izany. Tsara angambany tokony mahafantatra aby ny olona hoe aiza ny fetra, aiza ny omeko alalana ve ty olona ity hiditra sa tsy omeko alalana. Zay ve izany ilay izy ohatra. Ohatrohatr'izay zao ny anahy zany fahitako azy. Fa après misy ny limite be dia be, misy ny limite fizika ohatra hoe amin'ny maha olombelona, misy ara-batana, misy ny ara-tsaina, misy ny resaka fitaizana ihany koa matetika miseho foana zay hoe mila mametraka limite. Ary za mahita hoe zava-dehibe izay mametraka limite izay satria araka ny teneniko teo iny zany no mamaritra anao, iny koa no hamaritanao ihany koa ny ohatrany hoe ny sady fiarovanao amin'ny zanakao ihany koa zany izay mametraka an'izay limite izay mba raha ohatra resaka fanabeazana ny resaka eto mba ahafahana zany tsy mihoatra iny limite iny mihoatra ilay sisy tany ka mety mbo zavatra ratsy ho azy zany. Fiarovana azy zany ilay izy, fiarovana ho anazy. Izay koa tsara marihana angambany hoe fiarovana koa ilay fetra fa tsy hoe sakana fotsiny fa fiarovana. Zay mihitsy. Amiko manokana zany rehefa resahana hoe limite dia ny zavatra tonga ao an-tsaiko voalohany indrindra dia resaka hoe sécurité. Zay zany no tena fahitako anazy. Ny mahatonga an'izay dia rehefa mandeha tsika eny amin'ny arabe dia misy marquage au sol ireny. Zany hoe limite io hoe ny mandeha any amin'ity destination ity apahana lalana ity ihany satria misy faritra misy fetra zany hoe ity ho an'ny olona miroso dia ity ho an'ny olona miverina. Zavatra hitako voaloha zao zay, ny zavatra hitako koa hoe rehefa mandehandeha any anaty natiora satria zay moa zany dia efa niteny hoe tia mandehandeha any anaty natiora any an-tendrombohitra sy ohatr'izany misy ny lalana izay atao hoe balisé, misy balisage dia
mampisy sécurité ana kokoa no mandeha amin'iny lalana iny satria efa misy balisage le izy donc efa fantatra hoe efa nisy nandeha efa en sécurité tsy ho very a zany mandeha amin'ity lalana ity de manaraka an'le balizy a de zay no mampatonga ana amin'ny tena hoe sécurité mihitsy le izy aminahy ohatra koa zao hoe raha ohatra hoe atao anatin'ny trano koa de misy limite hoe ity ny tranonay etsy ampita etsy efa ampifanolo-bodorindrina ary ivelana efa olona espace public de fantatra hoe atao anatin'ity tranoko ity en sécurité zany zany hoe amiko zany mampiseho foana le limite hoe zavatra miaro anao zavatra manodidina sy ao anatiny ohatrany hoe périmètre voadidina io ianao en sécurité zany satria io tsy afaka hoe tsofotsofohana ny tena moa sambatra te hoe raha efa mahazo visa vao afaka miditra marina mihitsy zay satria rehefa manokatra varavarana na vavadin'ny tranonao ianao raha ny tokony ho izy tokony olona mahazo alalana ihany no miditra amin'izany hoe manokatra varavarana ianao na manidy varavarana zany hoe périmètre sécurisé zany le izy de ferana ao anatiny ohatrany hoe fefy zay le hoe propriété privée zay mihitsy de tsy afaka itsofotsofohana satria misy panneau hoe propriété privée ako ty de en sécurité ao anatiny rehefa mivoaka an'io tsy mitovy tsony ny sécurité ako satria ny lalany ohatra hoe raha any anaty natiora moa zany resahana nyresaka atao hoe misy lalamasaka tsy mitovy amin'ny laliny espace ngeza be iny raha tsisy lalamasaka iny raha tsisy lalana balisé iny de somary very ianao hoe aiza ny lalana raha ny anaty ala zao ianao tsy de eo le sécurité satria hoe fa aiza moa zany raha maka risy ao de very raha risy ao de very fa satria misy limite le izy misy délimitation le izy de ohatrany hoe manana sécurité kokoa zay ny zany no hoe zavatra reko rehefa hoe miresaka hoe limite tena mahavarina moa zany zay fomba fijerinao zay fa tena tsy de tena ifahita loatra nefa tena marina fa matetika moa ny olona zany rehefa mieritritra hoe limite de ohatrany hoe zavatra tsy pozitiva foana ny ao an-tsaina ho ratsy fa maninona koa ny limitena ny zavatra fa maninona koa de ohatrany hoe mitady ohatrany hoe zavatra ilimité foana ny olombelona nefa tsy fantany fa fiarovana ho azy koa zay zavatra mahatsara fa tsy resaka fotsiny hoe fehezina na hoe fefena hoe atreto ihany fa misy hevitra tsara sy sécurité be koa marina mihitsy aloha hoe rehefa miresaka hoe illimité ohatra zao hoe illimité ny fahafahanao miantso de ohatrany tonga de mieritreritra ny hoe sy manana liberté be zany manana pouvoir mitombo kokoa zany ny pouvoir ako noho ny hoe limité marina mihitsy zay zavatra zay anefa kosa tena hoe raha atao malalaka be daholo ny rehetrarehetra de samy anao zay tiany daholo samy anapatra le fahefana le pouvoir ananany daholo samy aneo ny liberté any daholo de lasa tsy voaro ianao zany satria lasa ohatra hoe ny mibesandry ihany ny ohatra ny tena manjaka sasisa de le kelikely sandry na le tsisy sandry mihitsy zany tsy afaka mba manana pouvoir na action de hitako hoe fiarovana mihitsy mba ahafahany tsirairay manana pouvoir sy liberté zany hoe mety voafetra ny liberté ananany olona ray fa mba mizarazara amin'ny olona rehetra koa nefa le izy miteradoza le tsy fanana limite araky ny tena marina ohatra ny any amin'ny lalana zao raha ohatra ve ianao indeha any amin'ny lalana tokony tsy falehanao de mifandona de mitapo zany ny fiarakodiana misy accident de miteradoza zay zavatra eo ihany koa zao mahita eto hoe niresaka limite physique efa niresaka kely teo moa izy hoe amin'ny fizika misy loi misy lalàna zany fizika eto tany hatreto aloha zany de mbola voafia fizika daholo ny zava-misy eto tany de zay limite zay tsy azo ioarana ohatra hoe ny limite ny tsy haiko ny raha poids P égale mg tsisy azonao atao n'in'iny io fa mipetraka eto ambony tany daholo tsika ny attraction terrestre mitazona atsika eto daholo tsy ho vita mihitsy zany hoe ioatra n'izay lalàna zay zany satria efa misy lalàna napetraka hoe eto ny limite ny fizika araky ny resaka teo
de mila hajainao zany zay lalàna zay satria entre guillemets hoe tsisy fika mihitsy ioaranao an'io lalàna iny tena maro. Tena zay hevitra zay zao tena hitako hoe mba manintona n'olona hoe fa inona zany no tokony anarahana an'le lalàna satria hita eto zany fa rehefa tsy manaraka lalàna ianao dia mihoatra ny fefa ny zavatra ataonao, lasa tsy mety intsony, lasa manimba ny zoan'olona sasany, lasa manimba anao ihany koa satria lasa very ianao, tsy hainao intsony hoe mety ve ny ataoko sa tsy mety fa lasa mampanaonao foana Eny an-dalana eny zao ohatra dia hoe misy ny limity hoe eto ny fiara dia ny trottoir natao ho an'ny olona. Betsaka nefa mihoatra an'izay fefy izay dia mazava ho azy fa miterak-olana ilay izy. Indraindray vao hitsaka ny olona dia miteraka ady hoe tokony hitandrina nareo tômôbilina, ny trottoir no tokony natao an'ny olona fa ny lalana tokony ho an'ny tômôbilina. Ka raha samy tena hoe mba miezaka manaja an'izay zany dia tena voaro ny mpitondra fiara, voaro ny mpandeha tongotra. Fa io moa zany sakasaka ny tsirairay hoe hihoatra fefy sa tsy, ary zay safidy atao hoe hihoatra ny fefy sa tsy izay dia hitako mihitsy hoe hatrano kely dia efa ny anabeazana anao no mitondra an'izay. Satria rehefa kely ianao ka tsy nizarina nasiana an'izay limity izay dia lasa mieritreritra ianao hoe ambonin'ny lalàna. Tsy voatazony ny fefy sy ny faritra sy ny limity rehetrarehetra dia lasa ianao manaonao foana ary hita mihitsy zany amin'ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao hoe be da be mihitsy ny olona tsy manara-dalàna zany satria mihevitra izy hoe tsy mila an'izany, tsy mila manara-dalàna, tsy ilainy zany fa manao zay manapatra ny liberté izy dia ataon'ilay izy. Dia hitako hoe izay kely izay dia efa tokony apetraka. Be da be koa ny anisan'ny resabe koa izay zavatra izay hoe mila mipôze limite amin'ny fiainana amin'ny zaza, amin'ny tena. Dia hitako hoe tena zavatra marina mihitsy zany satria na ny zanaky ny tena rane mitady an'izay limite izay izy mba hahazahoany an'ilay sécurité. Mitady an'izay mihitsy ny zaza sy ny olon-dehibe moa zany mazava ho azy fa ny zaza indrindrandrindra dia adidin'ny olon-dehibe zany no mametraka limity. Raha ohatra hoe zaza 2 taona ianao ohatra, zaza 2 taona ianao ohatra dia ohatra hoe ato amin'ity salon ity ihany aloha ny afaka andehandehananao, tsy afaka mbola mandeha any an-dakozia ianao, tsy afaka mbola mivoky ny trano ianao, dia ianao ray aman-dreny zany no mametraka an'izay hoe eto aloha. Rehefa mba mitombo taona ianao afaka mitendry ohatra hoe raha zaza efa taona kosa efa afaka mamoa varavarana dia makao tokotany ohatra. Raha zaza efa 9 taona afaka mba teneninao hoe afaka mividy zavatra etsy ampitetsy. Dia zany hoe tsy kelikely ohatraiza fa adidiny ray aman-dreny foana zany no mametraka an'izay mba hisy an'ilay sécurité an'ilay zaza. Satria raha zaza efa taona no avelanao hamoa varavarana sy andeha ho any an-dalambe dia fantatsika mazava ho azy ny zavatra iseho. Dia hitako hoe izay resaka sécurité fiarovana izay foana zany no tena hoe zavatra tsara ho entin'ilay limity. Zaza mahita ihany koa hoe iverena kely resaka teo hoe misy lalàna mifehy fizika, misy lalàna mifehy an'izay limity izay nefa ny olombelona zany niezaka ny ohatra izay limity izay foana. Ohatra hoe fantatra zany fa antsika zany dia tsy maintsy mitotona amin'ny tany foana dia niezaka ny olombelona namorona roplanina hoe andao anidina ohatra ny vorona. Nefa rehefa mamorona izay zany mihoatra izay limity izay indray zany ny olombelona dia misy lalàna hafa indray mifehy azy mipetraka indray ohatra ny lalàna ny aérodynamisme, ny dinamika rehetrarehetra. Zany hoe misy foana zany ilay lalàna zany filazana zany mi-encadrer amin'ny izay ny olombelona manila zana satria misy fivoarana misy an'izay etapy araky ny resantsika teo izay ohatra hoe ny ankizy ny fanidinana eny amin'ny roplanina, ny rivotra sy ny tany zany hoe misy lalàna hafa vaovao indray zany. Ka ilaina ihany koa izay zavatra izay ho antsika olombelona satria misy koa nefa ny ino zany atao hoe araky ny resaka teo misy mpanararoatra mitsofoka any amin'ny taninao izy, mitsofoka miditra anatin'ilay fetra voafetra izay efa napetraka ao dia anjaranao zany amin'ny maha olombelona antsika zany mametraka hoe hatreto tsy azonao hidirana aty amiko zany. Zany hoe zay zany hoe mila mametraka limity koa zany ianao hoe
amin'ny fiainana manokana moa zany tiako resana ohatra hoe vie privé anao tsy tokony hidiran'ny olona ohatra ny vie privé anao zany mameraka an'izay limite zay satsaotra kokoa nefa zay malagasy satria raha resaka atsika zao ohatra hoe tsika somary manahirana atsika ny teny hoe tsy raha misy olona manontany anao ohatra mangataka tsy haiko mangataka fanampiana avy aminao nefa hitanao hoe tsy vitanao ilay izy dia sarotra ao atsika matetika miteny hoe tsy vitako ilay izy zany miteny hoe tsy zany. Ie, izay mihitsy ny voalazany sambatra moa izay mihitsy ny saiko teneniko hoe ny fametrahana an'ilay limity dia tena important be zany tena ilaina no miteny hoe tsy non hatreto ihany ny anahy ny limitiko matetika izay mihitsy ny tsika gasy moa matetika menatra na hoe tsy voataiza matikena maso tsy voataiza tsara zahatra hoe tsy voataiza hiteny an'izay tsy izay nefa io tsy io ny non no tena afaka ametrahanao an'ilay limity hoe hatreto ihany non tsy afaka mitranitranoka ohatra ty olona ty fa tena efa dangereux na zavatra zany dia important be le tsy zany ho an'ilay limity atsika indray mba tsy betsaka amin'ny fanararaotana. Le limite amin'izay lafiny zay zany raha ny fijeriko anazy dia en fait reny ohatrany hoe taratry ny soatoavina zay ajaiko sy ny safidim-piainana tiako ananana le limite zay. Ohatra zao ny tiako tenenina hoe raha ohatra zao hoe misy olona zatra miantso izy ohatra hoe 12 alina raha mbola miantso anao foana izy satria izay ny fiainany dia le fait mametraka ny limite hoe izahay ao an-trano rehefa tonga ny amin'ny valo sasany ohatra dia tsy mifampiantso tsony. Dia ianao zany mampafantatra amin'ilay limite zany ataoko hoe taratry le soatoavina apetrako amin'ny fiainana sy ny safidim-piaina kokoa ilay izy izay zavatra izay nefa raha tsy teneninao amin'olona dia mazava ho azy metante ny olona andeha mbola hijery andeha mbola hiantso ohatra hoe zahay rehefa lahady maraina ohatra andeha ohatra hoe mivavaka izay na tsy ao an-trano dia ianao no mametraka an'izay satria raha tsy mametraka kosa ianao mety isy olona tonga hiantso anao na tonga ao an-tranonao mba hamangy dia izay zavatra rehetrarehetra izay zany ilaina mihitsy no mametraka an'izay koa ozy karinina teo hoe ilaina na mianatra manao tsia dia amin'izay dia ilaina ny mianatra manao tsia ozy izy karinina teo dia hitako hoe tena marina mihitsy zany ny fanehoanao limite dia fampafantaranao hoe zao ny fomba fiainanay zao ny fomba fanaonay fa eo ihany koa hoe rehefa misy zavatra angatana na zavatra tsy mifanaraka amin'ny tena dia miteny tsia zahay kosa tsy manao an'izany ohatra hoe ndao iara-iasa ndao anao an'ity dia zahay tsy afaka manao an'izany tsy izany ny fomba fiainanay fametrahana limite koa zany zay zavatra izay. Azo mahita ohatra hoe resaka fizika verina kely amin'ny resaka fizika foana satria ho antsika olombelona moa tsika olombelona voafetra dia tsy afaka tsika ohatra zany amin'ny resaka ny fahasalamana ohatra manao ezaka be dehibe tsika mihoatra ny vitantsika dia matetika izay nefa manimba atsika ihany koa izay zavatra izay zany hoe tokony mahafantatra ihany koa tsika ny limitsika ohatra amin'iny zavatra iny zany ohatra hoe hatreto ahako tsy manao zavatra mihoatra ny tokony izy satria mety hiteraka tsy fahasalamana ohatra eo amin'ny fiainako ilay izy. Marina mihitsy zany ary lasa mirejoindre an'ilay podcast tamin'ilay repanderie hoe iza moa inona ny identitéako dia mila fantatrao tsara mihitsy zany amin'ny maha-olombelona anao hoe hatraiza ny limitiko hatraiza ny zavatra accepteko ekeko ary hatraiza kosa ny tsy ekeko manjary lasa very ianao lasa tsy hitanao tsony zany hoe raha ohatra zao hoe mahita olon-kafa zany ianao dia hoe neny reto zao ny limitiny neny ty fianakaviana ray ty raha anaraka ny fianakaviana iny ianao dia tsy hainao tsony tsy mitovy an'ilay nieritreretinao tsony ilay izy raha ohatra indray hoe mahita ndry atsy avaratra anaraka ny indray nefa n'ilay avatsy avaratra tsy mitovy amin'ilay anao sy tsy mitovy amin'ny olon-kafa donc mila zany ianao tena mahafantatra tsara hoe neny rano na ohatr'izao fa ny anahy kosa tsy ohatr'izany
ny ranona ohatr'izao fa ny anahy kosa ohatr'ity manjary very hevitra ianao raha tsy manana an'izay fetra izay hoe atreto ny anahy dia izay na mitovy ny andranina na tsy mitovy ny andranina. Marina izany amin'ny resaka inona moa izany no tiako resahana tao le resaka limite koa izany ny fijeriko azy dia ny hoe zavatra tsy hoe fige mandrakizay koa nefa le limite fa le limite koa zavatra miovaova samy s'adapte. Resaka tao hoe raha misy zaza herintaona mety le trano ihany ny limitiny fa rehefa melehibe izy dia hafa kokoa ny limitiny. Hitantsika zao zany ny cadre na zaza zao ohatra hoe maternelle hafa, rehefa miditra école primaire dia hafa, rehefa miditra collège dia hafa, rehefa miditra lycée dia hafa, universitaire dia hafa. Tsy mitovy ny limitin'ireo ary tsy azo ampiarahana nefa ireo. Tsy afaka atao mihitsy hoe ny zaza maternelle hiaraka amin'ny lycée na hiaraka amin'ny université satria le zavatra iainany tsirairay, ny filaniny tsirairay, ny firesaka ny zavatra amin'ireo zany adapté amin'le environnement. Le limite zany adapté amin'le olona concerné koa. Dia le limite zany mila adaptena koa satria raha ohatra hoe limitina zaza 5 taona kosa no apetraka ao amina zaza 12 taona na amin'olon-dehibe dia hitantsika mazava tsara angamba izany tsy misy addition sy formule fa hitantsika tsara mihitsy tsy handeha mihitsy izay zavatra izay. Dia mila koa zany tsika mametraka tahaka ny hoe mpitovo mbola tsy manambady mety hoe limite koa ohatra hoe weekend miaina tsara fa mianatra foana dans la semaine. Raha ohatra kosa olona manambady dia efa miova ny fetra hoe tsy afaka andeha hanao fiesta foana isaky ny weekend dia miova izay indrindra. Dia miova koa zany arakaraky ny vanim-potoana, arakaraky ny zava-misy, ny toe-javatra koa zany izay fetra izay ny vaninandro. Mitovy amin'ny resaka hoe miverina kely amin'ny resaka hoe sisitany. Rehefa manao conquête ianao dia mitombo zany responsabilité ianao. Rehefa mitombo ny taninao dia misy responsabilité koa angatahana aminao mihoatra ny tokony ho izy. Ny tokony teo aloha zany tiako tenenina. Dia izay zavatra zay andresany marina zay hoe plus ianao zany ohatra ny hoe mipousser ny limitinao dia plus zay tokony hitaky responsabilité ho anao kokoa. Hoe mila mandray andraikitra ianao amin'izay fiovana statut zay ohatra. Izay mihitsy mitombo araky ny zay périmètre de sécurité anao zay zany ny liberté sy ny responsabilité anao. Satria mitombo ny liberté anao le olona ankizany mianatra any amin'ny université zao tsy voafehy ohatra ny taloha intsony satria mety ohatra hoe tsy ohatsony ny ray aman-dreny sy ny sisa dia manana liberté kokoa izy. Fa zay teneninao zay mihitsy sambatra hoe manana responsabilité kokoa izy. Dia reny moa zany mazava ho azy fa miverina amin'le idée foana hoe miaro reny limite reny. Dia ny hitako koa eo anivon'ny mpivady mila fantatrao koa zany hoe aiza ny limitiko, aiza ny limitin'ity vadiko ity. Ohatra izao hoe hatreto zany mba mihaino, hatreto mangina, hatreto mba le vadiko indray no mba mitarika an'le tokantrano, hatreto kosa za tokony mba andray anjara. Zay zany hitako hoe fomba fitondrana fiainana, fomba fitondrana hoe fahendreny hoe hatreto mba hiaino, hatreto hanao zavatra, hatreto tsy hidirako ny fiainan'ireto olona reto fa fiainana izany, hatreto kosa mba mila miteny ihany satria zanako ity. Zay zany tena important be amin'le limite ny fijeriko azy koa. Fitandrovana an'le tsirairay ao anatin'le tokantrano zay dia misy limite hafa koa mipetraka fitandrovana an'le tokantrano miaraka.
satria za zao ohatra ny mahita amin'ny resaka an'izany Karina hoe ny fanambadiana ny mariage dia tena hitako mihitsy ny hoe cadre anankiray izany hoe limite anankiray mihitsy satria rehefa hivady ny olona roa dia tena miteny mihitsy izy hoe izaho dia hiaraka aminao na karatsiana na akasoavana na finaritra na marary na manan-karena na mahantra dia miverina amin'ilay resaka foana hoe miaro sécurisé périmètre sécurisé zany hoe misécurisé ny andaniny sy ny ankilany ny fametrahanao an'izay limite izay hoe na marary tsika na manan-karena na tsy na salama dia mivadinao dia hitako mihitsy ny hoe maneho an'izay resaka limite misécurisé izay mihitsy na hoe le fait hoe mariage manampy an'le hoe fitandrovana ny tsirairay sy ny tokantrano mihitsy moa zany ny fianakaviana koa ka izay ny ilaivana olona mijoro sy maneho sy miaro ny fianakaviana ohatra hoe misy olona miteny hoe oreto zao ane dia misy olona zany miteny hoe tsy mety amin'ny fianakaviana izay fa ny anay tsy ohatr'izany ny fomba fiasanay fa tsy ohatr'izany ny fomba anay ato an-trano fa tsy manao an'izany izay ka raha tsy teneninao sy apetraka io zavatra io zany dia mazava ho azy fa potika ny fiainanao potika ny fianakavianao lasa tsy manana ny maizy azy tsony ianao dia apetraka tsara zany ny limite hoe hatreto ihany hatreto ny volon'ny dorao izy ny fomba fitenin'ny olona mila fantarina tsara hoe hatreto ihany tsy mihoatra mifefy raha fitiniko moa zany le izy aminahy dia tena hoe ilaina ny resaka limite fiarovana ohatrany hoe espace de liberté koa ahafahan'ny tsirairay miaina hoe ao anatin'ity périmètre ity sady en sécurité no afaka manana liberté tsy atahorana hoe ho ratsy ho anahy zany dia hitako hoe valable na ho an'ny lehibe na ho an'ny ankizy kely na ho ana firenena ho ana zavatra maro na ny any amin'ny fianarana efa araka ny ohatra rehetrarehetra izay efa mifakafaka antsika teto dia ny tiako tenenina fotsiny izany hoe samy mazoto mikaroka sy mamaritra ny fefiny amin'ny fiainana sy ny sisa ny lafim-piainana rehetra satria zavatra tena ilaina ary zavatra tsy tokony atahorana ny hoe limite zany mazava ho azy moa hoe misy ny olona manararaom-pahefana dia manao ina moa zany manao ohatrany hoe dictature manaforce mame olona tsy ritsiany moa zany le resakintsika eto tsy any amin'izay fa hoe fahaizana mametraka ny limite ny tena ampahendrena ho an'ny tena ho an'ny fianakaviana ny maranako azy moa zany dia araka ny fandraisako teo dia matetika tsika mieritreritra hoe ny limite dia ohatrany hoe ratsy fa ny tena marina ny limite zany no ahafahantsika maneho sy mampiseho an'izay hoe liberté ananantsika izay fahafahan'izay araka ny fandraisako teo ihany koa dia misy ny lalàna mame zany izay limite izay dia izay zany anjarantsika mametraka izay lalàna izay amin'ny maha-olombelona amin'ny fiarahamonina amin'ny firenena araka ny resaka teo mba hahafantarana izay limite izay izay ahafahanao miada-pinaritra ao anatin'ilay sistany izay iainanao marina izany samy mba mizasy mamantatra hoe hatraiza ny limite koa na eo anivon'ny mpivady na eo anivon'ny fiarahamonina na na ny ampiasana na aiza zany dia samy mikatsaka sy mba manontany hoe aiza kosa ny anany limite koa aiza ny ametrahako azy ary izay zany dia toy izay indray zany ny podcast antsika androany dia mametraka ny veloma mandra-piresaka indray be dia be moa zavatra tiany resahana raha dia ny fotoana voafetra samy soava daholy dia mandra-pitafatafa indray Karina sy Sambatra veloma daholy